La 4G Batelma vous présente Nivavo. La vache qui rit. Manotra ho anao ny vaovao. La vache qui rit. Au final, tu as tout loin de nous. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany sy tany Ambilobe ny vato fototry ny fanorenana ny orinasa mpamokatra etanol voalohany eto Madagasikara. Tonga nametraka izany tany an-toerana ny vadin'ny filohan'ny Républicaine Madagasikara Mialy Rajoelina izay filohan'ny association Fity no sady filohan'ny PAESFA. Nanamafy ny teo anivon'ny gendarmerie pirenena androany fa manohy ny fanadihadiana mahakasika ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny zaridaina n'Antaninarenina. Midina ifotony nampiaton'ny asa teny an-toerana androany ny ministerana ny tompon'andraikitra. Manomboka ny fanarenana ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara araka ny drafitra IUM napetraka ny fitondram-panjakana. Sidina vaovao mampitohy an'i Madagasikara sy Rwanda Madagasikara no isokatra. Misy 12 ireo andro tsy fiasana fa andraisa-karama navoaka ny gouvernement ankoatra ny daty ny fifidianana solomavim-boaka sy ny fifidianana ben'ny tanàna. Amoana didim-pitondranana herinandro mialoha ireo ankoatra izay. Maresaka iraisam-pirenena enina herinandro taoriana nandraisan'ny fitondrana tsy mbola tafatsangana ny gouvernement tarihan'ny filoha angolais Félix Tshisekedi. Ny fiangonana katolika miantso amin'ny fisarahana tanteraka amin'ny fitondrana teo aloha. Ny adirinao arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika Manasanora anaraka izany hatramin'ny farany elana tsy tamin'ny fahatarana noho ny fanomanana fa ny anomboantsika ny vaovao tena napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany tany Ambilobe ny vato fototry ny fanorenana ny orinasa mpamokatra etanol voalohany eto Madagasikara. Tonga nametraka izany tany an-toerana ny vadin'ny filohan'ny Républicaine Madagasikara Mialy Rajoelina izay filohan'ny association Fity no sady filohan'ny PAESFA ihany koa. Henri Florio. Isan'ireo toerana mpamokatra faribe indrindra eto amintsika ny distrika n'Ambilobe faritra Diana. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany teto an-toerana teo amin'ny fokontany Andavakantsatsa ny vato fototry ny orinasa mpanodina etanol voalohany eto Madagasikara. Ny vadin'ny filohan'ny Républicaine Madagasikara Mialy Rajoelina filohan'ny fikambanana Fity no sady filohan'ny PAESFA no tonga nametraka izany vato fototra fanombohan'ny asa izany teto an-toerana. Mirefy 750 metatra tora-drony orinasa izay amokatra etanol 4,000 litatra isan'andro. Tanjony tetikasa ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fampihenana ny fahafatesana eo amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Foto-kevitra no iziko hatrany ny fijerena ny tombotsoan'ny vehivavy sy ny ankizy marefo ary ny fiarovana ny tontolo iainana. Anisan'izany ny fampikoborobona ny sehatry ny etanol ho angovo maitso asolo ny arina avy amin'ny hazo. Izay no natonga nanolotra tetikasa ho fametrahana vovonana afrikana momba ny etanol. Fantatro fa andraikitra makadiry tokoa ny antsoroako nefa mino fa maro no afaka ifanometana atotosa izany atsakasy andavana. Fanamboa amin'ny filohan'ny PAESFA fa indrindra amin'ny malagasy ny ahafahan'ny mpiray tanindrazana misitraka ny tombotsoa azo avy amin'ny fametrahana io programa io. Maro loatra mantsy ireo vehivavy sy ankizy no maty noho ny aretin'ny taovam-pisefona ateraky ny loto avy amin'ny arina. Koa amin'ny dia nikarika vahaolana ampiena io fahafatesan'ny renim-pianakaviana sy ny ankizy io amin'ny alalan'ny fampiasana ny etanol anolona ny arina fandrehatra izany.
Asan'ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblika Madagasikara André Rajoelina nandritra ny fotoana nandalovan'ny teto Ambilobe tamin'ny fotoanany fampelezan-kevitra ity fananganana orinasa mpamokatra etanol ity. Tetsy ankilany notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ny tranombarotra hanaparitahana ny vokatra etanol. Mila faridy miala kilao isan'andro ny orinasa mba hahazoana 4,000 litatra isan'andro. Ilaina araka izany ny famokarana 100 taona isaky ny hektara raha toa ka 70 taona isaky ny hektara izany ankehitriny. Ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana, hanome asa ireo tanora maro eto Ambilobe ihany koa ny fisian'ny orinasa mpamokatra etanol voalohany eto Madagasikara ity, izay tafiditra ao anatin'ny velirano ataon'ny filohan'ny Repoblika André Rajoelina. Fananana mafy ny teo anivon'ny zandarmeriam-pirenena androany fa manohy ny fanadihadiana mahakasika ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny zaridaina n'Antaninarenina nidina ifotony nampiato ny asa teny an-toerana androany ny teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany ny trano fonenana sy ny asa vaventy miantarandriana. Manoloana ny fivarotana tamin'ny mpanjakana tsy ara-dalàna etsy Antaninarenina, nidina teny ifotony androany teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny trano fonenana sy ny asa vaventy nampitsaritra tsy misy atakandro ny asa rehetra teto amin'ny toerana ity. Ny fahatelon'ny volana Martsa lasa teo no efa nandefa ny taratasy fampiatoana ny asa rehetra ny ministera tompon'andraikitra, saingy nitohatra ny asa teny an-toerana, antony izao fidinana teny ifotony androany izao. Etsy ankilan'izay mikasika ny raharaha famarotana ny zaridaina n'Antaninarenina ihany koa, nanamafy ny efa notanterina teto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV ny teo anivon'ny zandarmeriam-pirenena androany fa efa mandeha ny fanadihadiana mikasika ireo tompon'antoka tamin'ny famarotana ny tany. Misy ihany koa ireo olona voarohirohy izay karohana amin'izao fotoana izao. Andrasana araka izany ny valin'ireo fanadihadiana ireo. Fakaratany miisa 2 tapitrisa no zaraina atao anatin'ny efataona araka ny tanjony ao anatin'ny tetika asa KZF vola mitetina 2.50 tapitrisa dolara kosa manoloana io nomen'ny banky iraisam-pirenena miantarandriana avoatra. Manoloana ny olana ny karatany matety mitranga eny anivon'ny fiarahamonina nametraka tanjona ny izarana karatany mahery ny 2 tapitrisa hatramin'ny taona 2020 sy 2020 ny teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy amin'ny alalan'ny tetika asa KZF na ny croissance agricole et sécurisation foncière. Ho fanohanana io tetika asa io, nanome vola mitentina 2.50 tapitrisa dolara amin'ny banky iraisam-pirenena, 4.30 tapitrisa dolara no atokana amin'ny resaka fananan-tany. Vokatra izay hetsika karatany izay dia nanome don ny Amerikana zany amin'ny alalan'ny Banque mondiale ny financement additionnel izay omena maimam-poana ny Madagasikara anaovana ny resaka fanatsarana ny fananan-tany eto Madagasikara. Ary mikasika ny fanatsarana ny fitantan'ny fotony fananan-tany zany hoe ny commune sy ny fanomezana karatany maro be ao anatin'ny faritra mihoatra ny sivy. Izay zany ny financement additionnel io ihany koa ny fanatsarana ny fampandrarana ny fananan-tany sy ny fandrefesantany amin'ilay fametrahana système d'information foncière, amin'ny fanomezana fitaovana, fanaovana asa modernisation sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny asa ny nivon'ny topozy domaine. Entina namorana ny fisitrahana karatany sy ny resaka titrana tany araka izany no iomparan'ny tetika asa KZF ny tombo ho commune 700 sy tokantrano hatramin'ny 8 hetsy sy no hisitraka izany. Ny tanjona zany dia fanatsarana ny tontolon'ny fananan-tany amin'ny fanaovana ny asa, fanomezana ny taratasy manamarina zo fananan-tany amin'ny alalan'ny titra sy ny taratany zany. Izay ny tena tanjona farany mba ho marim-potitra tsara ny zoan'ny olona amin'ny taniny amin'ny alalan'ny fananana taratasy ara-dalàna manamarina ny zo fananan-tany. Fa amin'ity financement additionnel ity zany dia ho jerena manokana zany dia paikady hoe ahoana ny fomba mbola ampidinana an'ilay sara mba ho zakan'ny mpanjifa eny fotony vahoaka eny fotony. Raha tsy ahivona tokantrano totaly 7 sy 4 alina sy 2 hetsy ireo efa nahazo tombontsoa tamin'ny alalan'ny tetika asa KZF nanomboka ny taona 19 sy 20. Ny ampy faritra 5 ireo no voakasika izay ankehitriny izany hoe ny faritra Diana, Sava, Boeny, Betsiboka, Sofia, Alaotra Mangoro, Bonglava, Haute-Matsiaritra ary Amoromania. Izany hoe mitotaly eo amin'ny 19 no sitraka ny hetsika.
ny tokony nanomboka androany ireo mpiasa eo anivony Raha ny fiandohanana ny tsy mbola nandraisana ny prime de rendement hatramin'izao no anton'izany raha nambarany ireo mpiasa iona saina andraisan'ny reto mpiasa ny antenimieram-pirenena ireto ny prime de rendement hatramin'ny androany mbola tsy voarain'izy ireo izany hatreto tsy fantatra ihany koa ny antony fahatarana raha ny fanazavan'ireo mpiasa manao ny fitakina fa fitakina prime de rendement matoa mahazo zany ny institution sasany mahazo any présidence mahazo ary amin'ny sénat magnino ny assemblée nationale tsy mahazo sa efa nazo nefa tsy mivoaka etompoko mitaky zo izahay prime de rendement avantage aki reste aki amin'ny lalagna zany ara-dalagna zany le fitakina fa raha tsy azo dia mitoy zany le fitakina mahenoheno feo ivelany zany ny mpiasa zany misy vola tonga nefa tsy tonga ty fotony takiny reto mpiasa ireto ny fanomezana fanazavana ny amin'ny antony mahatara ny fizarana ny prime de rendement mandat ok nefa mbola misy ane miasa ty président d'assemblée mbola miasa questeur A mbola miasa questeur D mbola miasa dikan'izany mbola misy continuité mbola tsy fantatra misy zay mbola tsisy malala fa tady lehibe nge zay ampafantatra an'izay anazava an'izay fa tsy iseny lehibe zany fa zay zany mba mitaky fanazavana tsy hijanona ny fitakiana raha tsy mivaly ny fangatahana hoy ireto mpiasa eo anivony antenimieram-pirenena ireto fa manomboka ny fanarenana ny sehatry ny fizahatany eto Madagasikara araky ny drafitra IEM napetraky ny fitondram-panjakana sidina vaovao mampitohy an'ny Madagasikara Rwanda Madagasikara no isokatra Michela Ranardzon fananganana foto-drafitrasa vaovao fanokafana ny lanitry Madagasikara isan'ny teboka roa lehibe voalaza fa anarenana ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara raha ny voarakitra ao anatin'ny politika mpanjakana manomboka izany amin'izao raha ny fantatra zotrana sidina vaovao no hanampy ireo efa misy eto amintsika Madagasikara Rwanda Madagasikara raha ny fanadihadiana ny fisian'ny zotra mampitohy an'ireo firenena roa ireo dia lalana iray manampy an'i Madagasikara amin'ny fanondranana ny vokatra tahaka ny siramamy na ny hazo izay vokatry Madagasikara makany Rwanda fa ankoatra ny resaka fanondranana entana dia ny fampiroboroboana ihany koa ny resaka fizahantany raha nantontanisa avy amin'ny ministeran'ny fizahantany mbola ambany ny tahan'ny fahatongavan'ny mpizahantany avy an'i Rwanda eto Madagasikara ny taona 2012 Rwanda 2010 no tonga teto Madagasikara ny taona 2012 hatreto tsy mbola nisy ny pikany hoe iza ny kompania mpitaterana handray an-tanana n'izay zotra vaovao izay tsy mbola fantatra ihany koa no hoe Rahovina no manomboka izany raha tsy ahivy ny ity fisokafan'ny lanitra roa ity dia vokatry ny fifanaovantsony ny memorandum teo amin'ny EDBM na ny Economic Development Board of Madagascar sy ny RDM na ny Rwanda Development Board entina mampiroborobo ny fampiasam-bola eo amin'ny firenena roa tonta hitantsika tao anatin'ny fanadihadiana teo iny fa isokatra ny lanitry Madagasikara dia sidina izay mampitohy an'i Rwanda Madagasikara Rwanda makasika ny fizahantany araka izany no resadresantsika miaraka amin'ny Michela Ranardzon amin'ny ity alina ity miarabanao Michela ahoana ny fivezivezen'ny fizahantany eto Madagasikara resaka fizahantany resantsika miaraba ny analana dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fampalam-baovao amin'izao hariva izao araka ny rahantsika teo araka ny voalazan'ny analana dia isokatra ny lanitry Madagasikara ary hanomboka amin'ny Rwanda Madagasikara Rwanda izay fisokafan'izay fa androany dia hoentina aminao amin'ny alalan'ny antontanisa vitsivitsy mikasika an'izay hoe ohatrany ahoana ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara tao anatin'ny efatoana farany izay antontanisa azontsika eto ampelantanana atombokantsika amin'ny fahatongavan'ny mpizahantany teto Madagasikara tao anatin'izay efatoana faran'izay izay amin'ny hoe manomboka ny taona 2012 araky ny hitantsika amin'ny sary dia 120 sy 304 sy 404 ny mpizahantany tonga teto Madagasikara ny taona 2012 ny taona 2012 kosa indray dia nahitana fiakarana izay fahatongavan'ny mpizahantany izay 520 amin'ny 100 sy 3 sy 7 sy 2 ny mpizahantany tonga teto Madagasikara ny taona 17 sy 2 kosa indray dia nahitana
fiainana kely izay isan'ny mpizahatany izay izany hoe 5 sy 5 sy 4 hetsy a. Ny taona 12 sy 4 kosa indray dia nahitana fiakarana 9,9 isan-jato araka ny hitantsika amin'ny sary dia nahitana fiakarana izay izany hoe 7 sy 7 sy 3 hetsy a ny isan'ny mpizahatany tonga teto Madagasikara izany hoe nahitana fiakarany 12 sy 3 sy 4 sy 1 hetsy. Ny hitantsika amin'ny sary izay hatrany a dia itsy aloha itsy izany hoe ny menamena dia ny tanjon'ny fanjakana amin'izao izany hoe ao anatin'ny 5 taona dia ahitana mpizahatany 5 hetsy tonga eto Madagasikara. Ahoana kosa ny fitsinjeran'ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara? Araka ny isa teo moa izany dia betsabetsaka atontonony ihany mpizahatany tonga eto Madagasikara. Amin'ny sary manaraka ho jerentsika dia ny fitsinjarany ireo atao hoe mpizahatany tonga eto amintsika arakaraka ny fiaviany. Araka ny hitantsika amin'ny sary dia 2,2 isan-jato dia mpizahatany avy any Chine, 2,7 isan-jato kosa dia avy any Royaume-Uni, 2,7 isan-jato dia avy any États-Unis, 3,3 isan-jato avy any Allemagne, 4 isan-jato avy any Afrika du Sud, Afrika Atsimo moa izany, ny 5,7 isan-jato dia avy any Italia, Maurice, 4 isan-jato, La Réunion, 13 isan-jato, Frantsa 7,3 isan-jato ary ireo firenen-kafa izany hoe mpizahatany avy amin'ny firenen-kafa dia 30,7 isan-jato. Raha jerevantsika kely ny sary dia ny betsaka tonga indrindra izany teto Madagasikara tamin'ny antotanisany taona 12 sy 4 ity omeko anareo ity dia avy any Frantsa izany hoe 7,3 isan-jato ary La Réunion 13 isan-jato. Raha miresaka mpizahatany izay tsy maintsy misy hoe resaka devise ahoana kosa ireo fivezivezen'ny vola vahiny? Ny tsy azo adino moa izany dia ny sehatra ny mpizahatany dia mampidy-bola betsaka. Isan'ireo sehatra mampidy-bola betsaka ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana eo amin'ny 5 isan-jato ny ari-karena Faobe eo raha ny antotanisa farany voaray hatrany. Ao anatin'ny sary manaraka kosa indray dia hijerevantsika an'ireo izany hoe ny vola niditra teo amin'ny kitapom-bolam-panjakana avy amin'ny sehatry ny fizahatany teto Madagasikara tao anatin'ny 4 taona farany izany hoe 12 sy 4 hatramin'ny 12 sy 4. Araka ny hitantsika amin'ny sary ary dia ny taona 12 sy 4 dia 5,20 sy 500 faingo, 7,30 tapitrisa dolara ny volana ampidiriny sehatry ny fizahatany teto Madagasikara tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Ny taona 14 sy 4 kosa indray dia manodidina ny 700 tapitrisa dolara teo izany hoe teo amin'ny 7,70 sy 700 faingo 7,0 sy 200 tapitrisa dolara hatrany ny resaka eto niakatra ny taona 14 sy 4 raha ampitaina tamin'ny taona 15 sy 4 hitantsika amin'ny sary eo hoe niakatra. Ny taona 17 sy 4 kosa indray dia niverina nidina indray izay antotanisa izay hoe vola niditra izay izany hoe teo amin'ny 900 tapitrisa dolara mahery teo 7,20 sy 900 moa izany raha tenena marimarina kokoa. Dia ny taona 17 sy 4 araka ny hitantsika amin'ny sary io dia nidina tsara mihitsy ny vola niditra izany hoe teo amin'ny 7,20 sy 500 tapitrisa dolara. Raha izay mahakasika an'ireo devise ahoana kosa ny manodidina an'ireo hoe asa mifandray amin'ny resaka tourisme eto Madagasikara? Ny asa mikasika ny fizahatany moa betsabetsaka ihany isan'izany eo amin'ireo sehatry ny hôtely, ny restaurant, misy koa ny orinasa, ny agence de voyage sy ny tariny tsy ho tantsaiko eto moa fa be dia be izy ireo. Fa tao anatin'ny 4 taona faran'izay hatrany io hitantsika amin'ny sary io raha mijery tsika dia hoe miakatra. Misy midina kely tsy maninona fa ho tantsaiko aminareo hoe ny taona 15 sy 4 dia teo amin'ny 4,20 sy 300 sy 7,000 sy 3 alina teo eo ny asa izay hoe ny forona tao anatin'ny sehatry ny fizahatany izay teto Madagasikara. Ny taona 14 sy 4 dia niakatra ny asa 7,000 sy 1,000 sy 4 alina eo ny
asa niforona tao anatin'izay sehatry nyizany tany izay hatrany a ny taona 17 sy 10 dia niakatra hatrany izay antotanisa izay teo amin'ny 4 sy 4 alina teo eo a ary ny taona 18 sy 10 dia teo eo ihany koa hoe 4 sy 4 alina nitana kely fotsiny izay izay mikasika ny asa niforona izany hoe tsy voasokajy moa izany ilay izy hoe teo amin'inona fa miaraka ny resaka teo amin'ny resaka hôtellerie, restaurant, agence de voyage sy mivantana kokoa. Inona ary ny fehany ho an'izay hoe fizahatany eto Madagasikara izay? Raha ny antotanisany izay rehevantsika dia tena manan-danja eo amin'ny resaka toe-karena eto Madagasikara ny tontolon'ny fizahantany. Araka ny efa nilazaiko teo ihany koa dia miantoka ny 500 ny ari-karena faobe. Izany hoe tena ohatrany hoe kely ilay 500 fa betsaka izay raha ao anatin'ny toe-karena. Dia raha tsy voalaza tao anatin'ny antotanisa moa fa ny fizahantany anatiny dia mahajanga sy toamasina aloha mbola mitana ny larana voalohany sy faharoa eo amin'ny hoe tena jerevany isa hoe ivezivezeny ny ato anatiny izany hoe tsika malagasy. Ankoatran'izay kosa dia ny fizahantany ivelany, tsy hoe ivelany moa izany fa anatin'ny ivelany, izany hoe ireo olona tonga eto mandeha mitsidika an'ireo province ny Madagasikara na ireo région ohatr'izany dia Nosy be sy Morondava no mitana ny larana voalohany sy faharoa. Dia ho an'ireo mpizahantany tonga eto ihany koa dia mety hoe misy ny haute saison sy ny basse saison fa manodididina ny 12 andro ka hatramin'ny 17 andro eo ny faharetan'ny séjour moa ny filazantsika anazy izany hoe faharetan'ny fijanonany eto an-tanindrazana rehefa manao an'izay fizahantany izay. Dia ny tsy azo adinoina ihany koa dia tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana ny fanarenana ny tontolon'ny fizahantany. Ao anatin'ny 5 taona moa ny politika napetraka izy ireo hoe hanatratrarana n'ilay isan'ny mpizahantany hoe 10 hetsy izany hoe hatramin'ny taona 420 sy 20. Betsabetsaka ny politika moa izany na ny hoe paikady ho ampiasain'ny fanjakana amin'izay fa isan'izay ny resaka fananganana fotodrafitrasa vaovao sy ny hoe fanarenana an'ireo fotodrafitrasa izay isan'ny nampalaza ny Madagasikara teo amin'ny tontolon'ny fizahantany. Eo ihany koa ny efa voalaza ary ny efa nojerentsika tao anatin'ny fampahalam-baovao teto amin'ny Kolo TV ny fanomezana ny sata manokana ho an'ny Nosy be izay toerana izay isan'ny mbola be mpitsidika indrindra izay tsidihan'ny mpizahantany eto Madagasikara. Fa eo ihany koa izay efa narahantsika tao anatin'ny fanadihadiana teo aloha teo ny fanokafana ny lanitra Madagasikara izay hoe ampisy ny fifaninanana eo amin'ireo kampania izay andrayany izay resaka zotra na sidina mampitohy Madagasikara sy ny firenenkafa izay. Dia ny tsy azo adinoina koa dia hoe ny ministère fizahantany sy ny banky foiben'ny Madagasikara nahazoantsika n'ireo antotanisa ny velabelarina teto androany izay. Ankasitrahana misy lantona an'ireo antotanisa ireo mahakasika ny fizahantany eto Madagasikara. Mankasitraka anao ihany koa dia mankasitraka ny mpijery any an-tokantrano. Fa nahazo fiara tsy mataho-dalana efatra avy amin'ny vondrona Eoropeanina ny eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana androany entina namorana sy anatanterahana fitsirihana ny fanomezana ireo ny fitsarana any amin'ny faritra lavitry ny renivohitra moa no voakasika betsaka amin'ny izany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay natantsika mahakasika ny fitokonany ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa jirama androany. Eo ihany koa mahakasika an'ireo ondro tsy fiasana nefa andraisaka rama izay navoaka ny gouvernemanta rehefa avy eo. La vache qui rit, sady matsiro no mampazoto manery, misy calcium sy vitamine ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy, fa na ny lehibe ihany koa. La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. J'ai envie qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Je pense que toi et moi, on peut faire des choses extraordinaires. Je te veux partout avec moi. Et tu sais quoi? Je te kiffe.
Pour la Saint-Valentin, je te kiffe en 4G. Découvre le WeKiff 4G et plein d'autres kiffs à partir de 50 000 arrières. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa fitque numéro 1 Malagasy. Chocolat Tsar. Un goût authentique. Un éventail de saveurs. Tsar. Un trésor riche et gourmand, issu des précieuses fèves de cacao de Madagascar. Succombez au plaisir infini et profond du chocolat Tsar et de ses arômes intenses. Chocolat Tsar, savourez vos émotions. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Faites-le sortir. Jaime, s'il vous plaît. Mais c'est mon enfant. Papa, 3h59:30. Je t'ai écrasé comme une merde. Si seulement tu travaillais, moi. C'est la dernière image que nous avons de Marcos avant l'agression. L'agresseur ou les agresseurs ont pris son portefeuille ni son argent. Mais alors, pourquoi? Il faut que tu me racontes ce qui s'est passé cette nuit-là. Ils étaient 4. L'un d'eux a tout filmé. Il y a un enregistrement. Vous avez des enfants? Oui. Alors vous savez bien que c'est impossible de rien faire. Qu'est-ce qui se passe alors? Ça te regarde pas. Qu'est-ce qui s'est passé, Jaime? Tu sais, ça a été facile pour personne. Toi, y a personne qui t'a vu pleurer. Un père ne peut pas rester sans rien faire. Araka ny hitantsika teo iny ton fils izy indray no ronan-tsara raha antsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia nroso tamin'ny fitokonana ireo mpiasa eo anivon'ny jirama tamin'ity androany ity. Tsy hijanona ny hetsika raha tsy mivaly ny fitakiana ho izy ireo. Nanambara kosa ny mpitantana fa tsy manara-dalàna ny fitokonana. Nanatanteraka fitokonana ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa jirama tamin'ity androany ity. Raha ny hita teny an-toerana, ny enana isan'ireo nanao ny fihetsiketsehana raha oharina tamin'ny hetsika fanaon'izy ireo hatrizay. Nambaran'izy ireo fa tsy hembotra amin'ny fitakiana ireo mpiasa. Hatramin'izao fotoan'izao zany raha ny article 12 fotsiny resahana, rehefa nyresahana hatramin'izay dia tsy najaina zany convention collective zany na dia amin'ny fametrahan'olona arany. 2 taona zany izy ny teo tamin'ny herinandro izy vao napetraka ny atao hoe DPRH ary tsy nisy ny atao hoe appel d'offre io zany fa dia izay olona tiany tany no apetrany eo. Tamin'ny herinandro iny ihany koa efa nisy DPFIN ny apetrany, directeur principal zany financier napetrany dia niala le napetrany nanao démission dia intérimaire foana zany natao. Zany zany le takinay ary nazahoanay alalana amin'ity fitokonana ity hoe olona tsy manara-dalàna io ary mitondra tena ho ambonin'ny lalàna izy ka tsy ekenay zany. Namoaka fanambarana ihany koa ny avy amin'ny direction générale eo anivon'ny orinasa jirama. Tsy ara-drariny ity fitokonana ity raha ny ambaran'izy ireo ary tombontsoan'olombitsy no anton'ny hetsika. Fa nanaitra ny mpanara-baovao ny filazan'ny mpiasa eo anivon'ny orinasa jirama amin'izao fihetsiketsehana ataon'izy ireo izao, izay manambara fa hiafara amin'ny fanapahana ny jiro sy ny rano ny fitokonana ataon'izy ireo raha tsy mivaly ny fitakiany. Ny mpanjifa mampiodana ny orinasa sy mandoa ny vidin-jiro sy rano isam-bolana indray araka izany no voasazy amin'ity raharaha mampifanolana ny mpiasa eo anivon'ny orinasa jirama sy ny direction générale ity. Ny mpanjifa ny orinasa jirama izay efa niaritra ny délestage antaonany maro no mbola izao tandondonona fatapahana vokatry ny disadisa eo anivon'ity orinasa ity. Fa ao anatin'ny fanamariana ny andron'ny valimalitsa nanolotra fanampina ho an'ny centre sembana mijoro ny vadin'ny prime ministre. Fitaratra ho an'ny vehivavy ny fandraisana raikitra
raisin'ny mpitarika ny centre raha ny fanazavana azo io ny nasianatra machine à coudre ciseaux électrique isan'ireo fitaovana natolotry ny vadin'ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta ho an'ny foibe toerana CSM na ny centre sebana amin'joro teny anala mahitsy tamin'ity androany ity ho fankerezana amin'ny ezaka ataon'ny mpitarika ity centre ity no antony izao fanampiana izao raha ny fanazavana zava-dehibe eo amin'ny fampandrosoana ny firenentsika ny fijery fikambanana toy izao anareo izao dia ny sembana amin'joro izany modely ho an'ny vehivavy rehetra manerana ny nosy zava-bitanao tamin'ny fiarakely maninona moa raha lazaina fa modely ho an'ny lehilahy koa nankasitraka izao fanampiana izao ny mpitarika eo anivon'ny centre sembana amin'joro fafokotany miisa 4 amin'ny boriboritany fahatelo no nahazo fanomezana tamin'ity androany ity Antony anatsarana ny fiasa eo anivon'ny fokotany ireo fitaovana maro samihafa ireo Albertin Ramelarivo hatramin'izao mbola soratanana avokoa no andraisana ny raharaha eny anivon'ny fokotany amin'ny ankapobeny ny isan'ny mponina ny fotodrafitrasa eny anivon'ny fokotany sy ny maro hafa raha ny fanazavany ny se fokotany ao Ambohitrakely mandray atsoratra foana zany ny sekretera dia ny président koa raha manoratra foana zany hoe tena misoratra daholo ny miasa soratra sy ampiasana saina moa zany dia misava taratasy be da be indraindray ara tena miasalina mihitsy mikarika dosiana hoe tadavy fokotany miisa 430 ao anatin'ny boriboritany fahatelo no nahazo fanomezana tamin'ity androany ity fitaovana ampiasaina eny anivon'ny fokotany ireto nozaraina ireto toy ny ordinateur de bureau ny armoire seza imprimante sy ny maro hafa izy moa zany ny CLB tamin'ny fanomezana sy roa arivo zany dia nitsongaina manokana tamin'io zany hoe tamin'ny 2017 lalakely natao dia tamin'ity zany hoe ekipena mihitsy ny 34 fokotany tombony ho an'ny fokotany ireto fitaovana ireto antony mora ny mizaha ireo archive ary aingana kokoa ny fomba fiasa noho ny teo aloha fa miisa 15 ireo andro tsy fiasana fa andraisa-karama navoaka ny gouvernement ankoatra ny daty ny fifidianana solomavim-boaka sy ny fifidianana aben'ny tanàna amoahana dia mpitondrana herinandro mialoha kosa ireo daty sy andro ankoatra ireo fanadiva izao ravaly voasakajy ho andro tsy fiasana araka ny didim-pitondrana navoaka ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta fa andraisa-karama amin'ity taona ity ireto andro manaraka ireto talata 2 janoary taom-baovao zoma valomartsa andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ka tsy iasan'ny vehivavy ary andraisan-karama zoma 20 martsa fahatsiarovana ny tolona 7 alahady 1 sy alatsinainy 2 aprily paska sy alatsinainy paska alarobia 1 mai fetin'ny asa alakamisy 3 mai andro ny akarana talata 4 jona idal filtre alahady 7 sy alatsinainy 10 jona pentekosta sy alatsinainy ny pentekosta alarobia 20 jona fety-pirenena malagasy alahady 12 aogositra idada alakamisy 15 aogositra fahatsiarovana ny latsahan'ny fanahy masina zoma 1 novambra fetin'ny olo-masina ary ny 15 desambra fetin'ny noely voasakajy ho andro tsy fiasana sy andraisa-karama ihany koa ny datin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana ben'ny tanàna araka ny tety-androm-pifidianana navoaka ny filakevitry ny gouvernemanta ireo andro tsy fiasana nefa andraisa-karama hafa ankoatra ireo dia amoahana didim-pitondrana izay avoaka herinandro mialoha miatra avy hatrany ity didim-pitondrana ity aorian'ny famoahana azy ho fantatra ny besin'ny maro tontolon'ny fanatanjahantena taranja baolina kitra UEFA Champions League any Europa any raraka teo amin'ny dingana ampavalon-dalana ny Real de Madrid sy ny PSG tsy voatazany reto ekipa ireto ny tombony azony tamin'ny lalao mandroso io nasaina ny farana hatreo amin'ny dingany ampavalon-dalana dia ny ekipa ny Paris Saint-Germain eo amin'ny Ligue des Champions taranja baolina kitra tanterahana any Europe lavon'ny ekipa anglisy Manchester United teo an-tokotaniny ry zareo parisiana omaly tamin'ny 7-1 tsy ampy ny akaran'ny PSG ho any amin'ny dingana manaraka araka izany ny fandresena 2-0 azon'izy ireo tamin'ny lalao mandroso tsy tafiakatra any amin'ny dingany ampahifadalana ihany koa ny ekipa ny Real de Madrid rehefa nomotsany ny Ajax tamin'ny 4-1 mazava ny lalana ho an'ny Ajax raha tambatra ireo baolina maty nandritra ny lalao mandroso sy miverina 5 no matin'izy ireo raha 3 ho an'ny Real de Madrid
teo amin'ireo voka-dalao hafa tafiakatra ny midingana manaraka ny ekipa ny Tottenham rehefa nandresandry zareo Dortmund tamin'isa iray ny ohatra nandritra ny lalao miverina. Tafiakatra any amin'ny dingana manaraka ihany koa ny FC Porto raha ny fanandrina tamin'ny AS Rome 3-1 no nisarahany rotota. Raha ny fandaharam-potoana ho tanterana ny 12 martsa izao ireo lalao miverina ambony amin'izay dingany ampavalon-dalana izay. Isan'ny fanandrana amin'izany ny Manchester City sy ny Schalke 04. Baolina andrasan'ny maro ihany koa ny fiaonany eo amin'ny Juventus de Turin sy ny Atlético de Madrid. Ny 17 ny volana martsa no hiakatra kianja ry zareo Barcelonais ary fandona amin'ny ekipa frantsay Olympique Lyonnais. Amarana ny lalao miverina eo amin'ny dingany ampavalon-dalana ny Ligue des Champions ny fiaonany eo amin'ny Bayern de Munich sy ny Liverpool. Zay vadia alina ity. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany tany Ambilobe ny vato fototra fanorenana ny orinasa mpamokatra etanol voalohany eto Madagasikara. Tonga nametraka izany tany an-toerana ny vadiny filohan'ny Republikan'i Madagasikara Mialy Rajoelina. Nanomafy ny teo anivon'ny zandarmeri-pirenena androany fa manohy ny fanadihadiana mahakasika ny tompon'antoka tamin'ny famarotana ny zaridaina Antaninarenina nidina ifotony nampiato ny asa teny an-toerana androany ny ministera tompon'andraikitra. Ty zay mamana vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany. Sorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao Ankolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianarantsoa. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni vavao. Lavage Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavage Kiri. Au finaritra ny tontolo andronao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vavao.